Falimitsidika ny tokantranonao indray tompoko lahy sy tompoko vavy ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MaTV amin'nyity aliny alarobia fa 30 ny volana septambra taona 30 sy 20 eto am-piandohana dia manolotra ny araba ombam-piraritso anao manaraka ny fahitalavitra MaTV ary asaina mpanajana ianao anaraka ireo vaovao nangony ny mpanao gazetinay. Ny vaovao disongadina tamin'nyity androany ity manodidina ny fanomanana ny fiatrehana ny fividianana no isantarantsika ny vaovao amin'izao alina izao. Nanao fanambarana iraisana androany ireo kandida misa folo ny rotsaka ho filoham-pirenena izay tsy manaiky ny firotsan'ny kandida Andry Rajoelina sy nambaran'izy ireo ihany koa ny tsy fanekeny ny fanapaha-kevitra noraisin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandroenana, ny nanomezana ny fitondrana ny firenena amin'ny governemanta hifarimbonana. Isany nanao fanambarana tamin'ity androany ity ny kandida Marc Ravalomanana Rajaonarimampianina Ronao Ratsiraka Hajo Andrenena Arivelo. Fanapakevitra mitanila ary firaisana tsikombakomba amin'ny fahefanam-panatanteraka ny fanapakevitra laharana aotraraky ambin'ny folo HCC barade 3 momba ny lisitra ofisialy ny kandida ho filoham-pirenena sy ny fanapakevitra ny fitsarana avy momba lalam-panorenana laharana aotraroambin'ny folo HCC bara de 3 tamin'ny 6 septambra 2023 momba ny fahabana toerany filohan'ny repoblika. Tafanatsaka tanteraka ao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna ny firenena, tsy voaja ny fisaraham-pahefana ary tandondoza ny demokrasia. Izahay kandida anaty lisitra ofisialy navoaka ny ACC ka nanao sony etsy ambany dia milaza horentany fa tsara dalàna nanakeny ny ACC ny atotantaratasy ny kandida vazaha Rajoelina Andry Nirina ho ao anaty lisitra ofisialy ny kandida ho filoham-pirenena. Fanonganam-panjakana nataon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana na ny ACC. Tsara dalàna ny tantanany governemanta ankehitriny ny firenena ary miteraka savorovoro amin'ny vahoaka sy ireo andrim-panjakana hafa. Ilaza reto kandida folo ireto fa tsy mahatoky ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana izy ireo. Mahatoky intsony ny ACC izahay satria tsy afaka hiantoka ny tsy fitanilana izy amin'ny famoahana valim-pifidianana sy ny ho fitsarana ara-drariny ireo disadisa mety hisy momba fifidianana ary tsy hanatrika ny fanasana izay ho ataony amin'ny 5 septambra. Tsy ekena ny tondrany governemanta ankehitriny ny firenena amin'izao endrika fanonganam-panjakana izao. Ny mpikambana ao anatin'ny governemanta io raha teo efa mitanila hatramin'izay ary milazan-kariary fa efa manohana kandida iray. Misavorovoro ny saim-bahoaka ary mandalo krizy ny andrim-panjakana sy ny firenena ankehitriny. Tsy misy fitoniana ny fikarakarana ny zotram-pifidianana. Manoloana io dia ilaina ny fijoroana sy fandraisana andraikitry ny hery velona rehetra eto amin'ny firenena ny FFKM ary ny sehatra iraisam-pirenena araka ny fanambarana nataontra kandida ho filoham-pirenena miisa folo. Miantso ny hery velona rehetra sy ny vahoaka mpiretandrazana mba ho sarim-piaro amin'ny fanajana lalàna sy ny fitandroana ny fiandrianam-pirenena. Miantso ny FFKM izahay mba handray ny andraikiny amaray aman-dreny ny firenena azy hitarika ny dinika hivoahan'ny firenena amin'izao krizy lehibe izao. Miantso ny iraisam-pirenena tsy iraitsikombakomba amin'izao fandikan-dalàna izao ka handray ny fepetra tandrify azy. Miompom-peo ao anatin'io fanambarana io ny kandida ho filoham-pirenena Marc Ravalomanana Rajaonarimampianina Tahina Razafinjoelina Parrain Auguste Hajo Andrenanarivelo Steny Randrenasolonaiko Jean-Jacques Ratsetson Andry Raobelina Brunel Razafitsiandrofa ary Ronao Ratsiraka.